Ary ho finaritra ny fandaharanao miaraka amin'ny. Nickel, mpanjakan'ny fahadiovana. Kolo FM manolotra ho anao Izy mirahalahy tantara nosoratan'i Air Jamal. Ho velomin'i Faly, Rakoto, Sinez. Miaraka amin'i Sofaniry, Niravo. Mandray feo, Sanda Ratovonarivo. Mandrindra ny lafiny teknika, Dida Montero. Manantontosa, Djihad. Andro fahatelo. Ary inona ary ny ataon'izy mirahalahy ao? Midina hoe ndry dia tsindrio io sonnerie io. Toa tsy maheno mihitsy aza izy mirahalahy madama a! Fa inona koa ary nataon'ilay vendrana ireny ao? Kotrokotroy mafy ry Perline a! Eny ary e! Aa, tena tsy maheno mihitsy izy madama a! Tena voky aly zany tena mbo marina mafy e, tena zany tena hoe voky ohatran'ny omby amidy. Ohatray. Ary inona ty zany ty zavatra boribory lava be ohatran'ny saucisse ty a? Ty ve zany tsy le hoe mortadelle? Tena izy mihitsy. Ary ary amin'lah leroa zava-vady misy manakotrokotroka zany e. Inona ny an'lah tsy hohanina letsy na no atseo lah be resaka eo a. Omeo aty ity mortadelle an'lahy iny. Tsara be ity zany, andramo kely, andramo kely. Tsara kosa re tsy zako. Mba isao kely aloha zany e. Andraso aloha. Ô ty ô ty. Misy olona tokoa ke zany ohatran'ny manakotrokotroka vavahady zany e. Sao dia mba olon-dratsy lesy zany. Andao tokoa, andao le tsy hiafina aloha. Haingana fa sao maty eo le tsika sy elako, andao hiafina. Arafina izy, araso aloha dia dia aiza moa zany tsika sy elako hiafina aty. Ao anaty cabinet le tsika sy elah miafina. Haingana fa tsy mijanona mikotrokotroka vavahady ange izany e. Midira lah dia ankatony malaky io varavara cabinet io. Zay. Andriamanitra ô! Ary inona ity rano mivoaka aty ivelan'ny vavahady ity? Fa inona ary no ataon'izy mirahalahy ao e? Ah, aleo tenenina madama aloha ka. Madama! Madama ô! Fa misy inona e? Eo ndry madama madama sh. Mandreraka mihitsy itony ka. Ka misy rano mivoaka anie aty ivelan'ny vavahady e. Sady rano menamena be, ohatran'ireny rano any tanimbary any Anketsano irony ireny izato izy. Inona tsara hoe ry Perline a? Efa hoe misy rano mivoaka hoa a! Nga tsy hitanao io madama? Andraso e! Io tokoa! Fa inona ary ny zavatra mitranga ao? Tena ho roasiko ireny vao tafiditra ao aho marina. Fa inona io rano mivoaka io ry Perline? Tsy haiko. Mety tsy hainy angamba ilay mamono an'ilay paompy dia izay no mahatonga an'io ko. Atsotsoy mafy ry Perline a! Tsy efa adiny iray ve kitsika izay no teto ivelany teto? Jereo ilay rano ity fa efa manenika ny arabe. Atsotsoy mafy Perline a! Eny ary e! Oh Janvier! Janvier sy Xavier! Manino raha? Tena very daholo ity ilay alina nohanina teo. Very, very lesy le mortadelle nohanina teo. Inona re tsy mampitomany an'ilay eo Janvier a? Ka le mortadelle, mortadelle. Andraso aloha, mangina aloha fa tsy mortadelle eo e. Efa, efa lasa zany ny lako. Olon-tia, ohatry ny misy olona miantso ny anarantsika ange teo e. Ianao lahy nge ohatran'ny misy miantsoantso aloha ty zany e. Oh Janvier sy Xavier a! Janvier sy Xavier a! Feon'ny patronne kely ity zany e. Jereo fa tsy mety tapitra mihitsy ilay antsoantsony teo. Janvier sy Xavier a! Tena izy tokoa lesy zany ka raha izany andao hivoaka ato de vala vavadiko ary ho velona sady ve ity zareo zany? Oh Janvier a! Xavier a! Tena double ity ny ato an-tokotany ato a. Aforeto ny patalohan'lah dia ndao eny ambavahady ary e! Tena faly letsy zao madama be mahita ny asantsika sy elah androany ty. Ho avy ry patrona kely a! Aleo elah hamoahako azy ary eh. Mandrosoa ary madama be a! Andriamanitra Andriananahary ô! Andriakanto! Inona ny loza ataon'ilay tsy misy saina ireto? Ah, feno rano ny tokotany! Tao nisorohanareo daholo koa ilay bozaka naniry marina. Ary nankaiza daholo ny voninkazoko tao anatin'ilay vazo. Madama zany a, ka ahoana tsara ve zany anaovana azy? Ino ma loatra Janvier? Lasa nareo miraharaha tonga dia mivoaka any ivelany any sao dia izao lasa lasa lasa. Dia mbola tsy miakatra aminareo ny hatezerako. Ary tsy misy karama omeko anareo zany. Ah, azafady aloha madama zany a. Fa tsy mahafaly anao ve madama le asa? Lasa hoa, lasa. Eny ara fa andeha zay e. Inona moa le ty za fa de hiverina ambony indray za ko. Madama. Hery anao azy indray ny tsy misy. De veloma madama be sy patronne Veloma e! Eny ary tompoko, de manao ny mandra-pihaonanao koa ary e. Aza manahy ianao fa tsy maintsy mahita aho e. Dia aiza zany no ahita olona atao sorona? Sady amin'izay olona tsy mifoka no tsy misotro. Hum! Ha! Hitako ny hevitra. Le vendrana roalahy ireny ka! Izy roalahy ireny mihitsy. Dia iza amin'ireny nefa? Dia ahoana ity izany no atao a? Tena mbô marina mafy, omby very ndraiky izany tsika elah zao e! Ka atao letsy izany hody any an-tanàna ndraiky. Dia aiza anefa letsy izay ataontsika selafo irery zave eh? Oadray! Fa, fa tsy izy mirahalahy ve ry tazako mandeha tongotra ry e? Hum! Ary andeha ho aiza hono izy izany? Tena mamikiviky be anie izy izany e! Ary andeha ho aiza ary ireny? Aleo rangahy klaxonina. Botry, ataovy maika anie tô rifatra ihany izy mirahalahy izany e! Ireny fa lasa mitsofoka any anelakelan-trano any. Marina raha ho hita intsony ireny. Hum! Aleo aloha antsoina mihitsy ka. Aleo antsoina mihitsy aloha vao liana. Oadray. Toa tsy misy mandray koa anie izany telefaonina izany fa nankaiza koa ary iny e? Iza koa ary izany manelingelina izany? Andraso e! Oy, tena ragasy ity. Inona ary ny antsoiny ahy? Mba hafahafa koa izany ka. Toa tsy fanaony manko izao. Hum, aleo raisina. Allô? Ohatry, toa tapaka. Hum, tsy lety e. Mandreraka koa rangahy ity réseau ity ka. Tapaka ho azy ko. Hum, aleo rangahy mandeha malaky dia any an-trano resahana ny zava-misy a. Oadray, fa inona moa izany no mampijanona an'ilay ity ha? Fa misy inona izany? Oh le ty zave a! Misy adino le ty a! Fa inona ity izany adino? Ka le taratasy tany ange le ty any amin'ny madama be any e! Aa fa nga omen'la azy anga? Marina ity raha omeny intsony iny raha izany. Iny ange ity mba lova napetraky ny ray aman-drenintsika e! Le ho sanatria ka ho very izany? Aa ka tsy nomeko azy ange ity izy zave fa eo ambony fandriana eo no nataoko e! De nisaromako lamba ao le izy. Andao rangaha alaina any aloha avy eo de rehefa avy eo tsisy elah mandeha mody e! A! Ka na lalana azy ve ty tadiditsika sela zany? Tsika sela ty ity tô tafiditra anaty lalana kely zany e! De aiza ny voana ty? Tô aty amintsika daholo mantsy ny mason'olona a! Mitsangana amizay na teo de enao aloha hizotsa mankaty de any aloha any ndray mahita ny tohiny. Aleo le ty miverina de manontany olona marina e! Ary aingana ry elako, hariva ihany ny andro. Miaraka zany izy ry za be fa ina ty ataony ety a. Ka re. Ao. Asio mafimafy ity. Eo ary, sesina zany e. Akombotra. Cahier Triomphe. Tsara. Mahatsara soratra sady mampahay ny Cahier Triomphe. Amin'ny firy izao? Amin'ny iray atoandro. Aza miala, tonga kely aloha. Vous voulez vous faire plaisir sans exposer votre budget C'est possible avec ZoomaPay. ZoomaPay, c'est la solution qui facilite vos achats. Visitez le site zooma.mg, choisissez parmi des milliers d'articles disponibles et dès 400 000 arrières d'achat, payez en 4 mensualités. Vous recevez ensuite votre colis dès que le premier paiement est effectué. Rendez-vous vite sur zooma.mg et donnez vie à toutes vos envies grâce à ZoomaPay. Hum, matsiro ery izany mofo izany. Hay moa levure chimique spéciale no nampiasaina? Rehefa hikarakara mofo a, aza adino mampiasa levure chimique spéciale fa tena tsara. Levure chimique spéciale, mora ampiasaina sady mora vidy. Hita eny amin'ny mpanjara rehetra mahazatra antsika. Ampiasao ny levure chimique spéciale. Fitsiny spécial, fitsiny spécial Efa tsiro ny nahandro izay misalasala anao madama Raha tianao hatsiro ny laokanao Humm, matsiro ny sakafonay raha tsy miaraka amin'ny fitsiny spécial Mampazoto homana, raha te hanana tsiro miavaka Mampiasà fitsiny spécial fa tena tsara Vidio eny amin'ny mpivarotra mahazatra anao Fitsiny. Piscine spéciale, misy 250 grammes, 100 grammes ary 50 grammes. Hafa ihany ho'a ny piscine spéciale e! Humm! Amle oui! Haindroko va le vovo-dronono voalohany? Manakory koa re izay? Vovo-dronono marihitra tsara. Aia koa moa? Tena marina, vita avy amin'ny zava-maniry tsy mba misy cholestérol. Mahasalama ary hay hanina amin'izao, sady tian'ny kilongany izay. Ke koa ina re ro anaran'izao? Zahay ro Evita anaminy. Evita. Evita. Vovo-drononontsika mianakavy. Vovo-drononontsika mianakavy. Misy amin'ny sachet 12 grammes sy 250 grammes. Chéri mama, chéri mama, chéri mama, Lait en poudre chéri mama, tsara sady mahasalama. Mety ho antsika rehetra e! Hitantsika ny ampanjara rehetra mahazatra antsika. Aza misalasala manjifa ny lait en poudre chéri mama fa tena tsara sady mora karakaraina. Lait en poudre chéri mama, tsara. Te hiantsena ve ianao nefa tsy te handany vola be? Tsotra kely izany miaraka amin'ny Zoma Pay. Zoma Pay, ilay vahaolana manamora ny fiantsenanao. Tsidiho ny tranonkala zoma point mg, misafidiana amin'ireo entana amin'ny arivony hitanao ao ary aloavy in'efatra rehefa mahatratra 400 ariary ny totaliny. Sady avy dia voarainao ny entana rehefa voaloa ny ampahany voalohany an! Tsotra, haingana sady mampiadana e! Mandehana haingana ao amin'ny zoma point mg ary tanterao ny nofinofinao miaraka amin'ny Zoma Pay. Lait d'or, lait en poudre tena tsara, misy vitamine, calcium, fer, wow, lait d'or, lait spécial, lait en poudre lait d'or, mety ho an'ny fahasalamanao, mety ho an'ny fahasalamantsika rehetra e! Lait d'or ny anay ô. Efa hitanao ve ilay vokatra vaovao Lafsol Nickel? Lafsol mora ampiasaina ary manadio tsara ny carreaux sy ny ciment ary ny granite. Fatra kely dia mandaitra, tsy mila kobanina, avelao ho maina vetivety fotsiny dia mangirana sy manitra avy hatrany ny trano. Azonao jifaina dieny izao eny amin'ny mpivarotra rehetra mahazatra anao ny Lafsol Nickel. Nickel, mpanjakan'ny fahadiovana. Dia mitondra ny fiarahana eto amin'ny 88 teboka valo. Pour vous, toujours pour vous, rien que pour vous, Cool FM, la radio active. Fa ianao ity ve adala e? Adala ahoana e? Tsy ilaiko miverina aty intsony ireny hoa. Manimba ny zavatro. Sady tsy mampaninona anao ve ireo zavatro simba ireo aminao? Moramora aminao ery ange milaza an'ilay izy e. Orpheline, moramora aloha ianao e. Aa! Aza mora miakatra rangaha. Tsy fantatrao akory ny zavatra holazaiko anao dia eo ianao mora misendoatra be. Aa, raha hoe hamerina azy aloha dia tena tsy efako mihitsy ragasy a. Ny teo aza efa nanenenako. Hum. Misy ilantsika azy ramatoa Voline ô, misy ilantsika azy. Alefaso lavitra ny saina e. Jereo ny moa ve inona ny vokany raha tanteraka eo izany. Ah. Fa inona anefa ny ilanao azy eo? Eh, misy tokoa a. Araka ilay nolazaiko anao iny hoe misy sorona atao, misy sorona e. Dia inona ny idiran'ny sorona amin'izany? Oh, Voline, izany ve dia tsy azonao e? Mila rà latsaka ny masina hono dia izay no ilaintsika azy. Nga? Eny Tena oa. marina ve izany Ragasy? Ohatray. Ko manina raha Pierline natao sorona any? Ah, tsy mety e. Lehilahy no ilain'ny masina. Hay. Ary izao an, araka ny tenin'ilay rangahy mpimasy tamiko, raha madio, raha tsy misy alikaola, ary tovolahy ilay izy, ka inona ary no itadiavako azy raha ohatra ka vehivavy no ilaina e? Perline hoe manome toky raha vehivavy ramatoa ity a, fa tsy izany a. Fa tsara vintana koa ikala Perline tamin'ity indray mitoraka ity raha izany. Hum, mbola ho avy ny azy fa aza taitra ianao e. Heverinao moa hoe taiza no nahazoantsika an'itony harena itony fa tsy avy amin'ny sorona ihany izay nataontsika, avy aiza? Dia aiza moa izany izao mety ahitana azy mirahalahy? Amin'izay koa tsy misy fatany akory ny eto Antananarivo. Tambanivolo be ange ireny Ragasy e. Fantatro tsara izany ko. Aa fa ny nahitako azy farany an, dia tery amin'ny lalam-baovao. Nitsofokelakela hatrany tao ry zalahy. Efa ni-klaxonner-ko fa ee tsy nihetsika. Ny paoziny ihany no nataony. Ny lalany ihany no tohizany. Pataloha miforitra teo amin'ny lohalika, ny tongotra amin'izany feno fotaka. Gaga aho hoe taiza ary no nisy fotaka e. He, kay tato an-trano ihany. Ary tena tanimbary mihitsy kosa aloha ny tokotaninao a. Eh, eh, eh. Ary misy laoka may anie izany any an-dakozia izany voalilina e. Sa tsy henonao koa izany e? Henoko koa. Na, aiza indray ary ilay dondrombelona iny. Ohatry ny hanondrana koa iny vehivavy iny izany Rakasy a. Asa anaoko. Ataoko mahita ahy iny androany. Aleo fa hidinako any vetivety. Tena tsy zakako intsony kosa rangahy miaritra an'ity azy ity a. Tena fanandevozana. Na dia fijerena ny zon'olombelona aza tsy misy fa dia miasa mandra-paharefa. Tsy misy na dia fakana aina aza. Eh, ohatr'izao daholo ve ireny mpiasa trano ireny e? Nefa raha handeha moa izany dia ho aiza? Tsy havana tsy ray aman-dreny. Eny e, havana ve moa tsy hisy fa fanilihana mba setriny raha mitaraina any. Tsy hita ihany izay tena marina ka. Aleo mihafy eo rangaha. Ohatry, aiza moa ilay taratasy hividianana entana iny? Andraso e. Ah, ito ka. Andraso aloha jerena dia izay mavesatra no jerena voalohany. Hmm, ah, ity voalohany ity izao mavesatra ato. Ah, aleo hijery ery fa toa tsy misy ary atoko. Janona kely aloha lahy, janona kely sao reraka. Aleo asiana fakana aina kely aloha letsika. Marina letsy raha tsy mitete be zany menaka zany ny mitsonika mihitsy a. Ny ahy koa zaka maletsy menaka ray barika mihitsy no atoko. Aleo aloha mipetraka mihitsy aloha haka aina kely. Mankalà ino a. Ohatry fa tsisy mirahalahy ve ry tazako mipetraka irery? Sa olona mitovy? Olona mitovy angamba ka. Tena noana be aty izany e, tena mamarina mafy moa, miolakolaka be le kakanao, tena efa noana mihitsy angamba le zao. Jereo ange kibo fa tena efa mikolepaka be izany. Any elah eo mba jerena. Io io elah raha hijery e, jereo koa fa mikolepaka be koa za tezitra. Au le telo janvier, inona le ity no atao an? Ary inona izany ataon'izy mirahalahy izany? Toa mifampijery kibo. Tena tsy diso ny eritreritro fa izy zareo mihitsy ireo. Aleo andehanako eny mihitsy ka. Olo ty zavy e? Ary izy ty maratona antsika ity zavy? Fa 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 tsy patronne kely ve ity ty? Iza hoe ity? Patronne kely hoa le atao madama be sy ramose be letsy e. Manahoana ry izy mirahalahy? Ah, salama patronne kely e. Hay, tsara izany. Ary ho aiza hono nareo mirahalahy reto e? Andeha hody ve? Ka zay ato patronne kely vao saika hanontany olona hoe aiza moa zany ny lalana miverina? Zany hoe misy entana adino mantsy any ka no. Eh, zay mihitsy no saika ho teneniko teo patronne kely e. Hay e, fa inona moa izany ilay entana adino any raha tsy mahadiso e? Ary aza atao an'izany patronne kely izany hoa za. Tsika ange olona mitovy ihany e. Samy mpiasa tsika fa samy hafa fotsiny. Perline ny fiantso ahy. Ka tsy izany hoa fa misy taratasim-pananana izay hoa eo ambony fandriananay mirahalahy eo. Dia izay izany no saka iverenanay mirahalahy any. Ka ireo moa izany efa mba hita ho maninona moa izany raha miaraka aminao izany izay roalahy. Sa manahirana ny patron kely? Azafady moa izany fa hay moa Perline moa matsy e. Tsy maninona izany fa lalana iraisana ihany iny ko. Ary ndao handeha ary fa sao mimenomenona ao madama sy ramose. Ary mba ho eto kely aloha ireto entako ireto e. Ty aloha misy mofo an, dia ndao handeha ary tsika e. Narahinao finaritra teo ny fandaharanao niaraka tamin'i. Nickel, mpanjakan'ny fahadiovana. Kolo FM nanolotra ho anao Izy mirahalahy tantara nosoratan'i R Jamal. Novelomin'i Faly, Rakoto, Sinèse. Niaraka tamin'i Sofaniry, Niravo. Nandray feo, Santatra Tovonarivo. Nandrindra ny lafiny teknika, Dida Montero. Namantotosa, Djihad.